Ianareo nge reto zavatra anankiray fotsiny no mampimenomenona anareo, atahoranareo a, matahotra be nareo a, zavatra anankiray hoe lihinana sakafo zany a, mihinana sakafo any ivelany a, matahotra sao de voan'ny intoxication alimentaire, sao de poizin'olona, mandeha invitation a, sao de misy poizina, de efa tsy hay intsony. Anakiray fotsiny nareo a, ny zavatra ahianareo. Fa raha za mankany Madagascar manao vacances a, tena parcours de combattant, misy obstacle firy zany tsy maintsy inona moa zany andalovako a, zay vao tafavoaka velona zany tsy maty fo aman'aina ary amin'ny farany ery. Ny obstacle voalohany ohatran'ireny le manao any ireny e, i Fort Boyard ireny a raha mankany Madagascar. Obstacle voalohany, mivoaka ny avion, nareo rehetra mivoaka ny avion nareo dia samy mandeha daholo, eh, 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 tonga. Fa raha za vao mivoaka ny avion dia tsy hay na tonga dia quatre quatre ny moregy ny maka eo, ba, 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 bi, ki, ki, ki. Ah, dina zany dia efa lasa. Iny moa obstacle voalohany iny. Tsy hay na atokana mihitsy anaovana enquête, tsy hay na inona fandehany an. Fa nareo rehetra rehetra zany navoaka ny avion de efa tsy manana obstacle, obstacle ananako. Fa za manana obstacle en plus. Ah. Ohatra zany afaka ny obstacle voalohany. Hoe tsy tonga eny ny amboaregy. Ah. De hivoaka ny douane. Hivoaka ny douane de zandrilahy hoe ty zany avy any andafy zany ty, mety misy sauce zany ty, mety zao zany ty, ahoana ny produit. De Atokan-draharaha koa ny entana hoe inona ny ato, ino ity, fa atao ino ity, makatsy sao dia mitondra basy, sao dia hanongam-panjakana, inona moa zany savala ny téléphone, confisquer-na, alana ny vidéo rehetra ananako aty sy ny tout et tout. Zay obstacle zay nareo tsy manana an'izay fa za manana obstacle an'izay. Ok, obstacle faharoa dia mety ataontsika hoe raha tahin'i Jesosy zany, raha tahin'ny ao ambony zany dia afaka obstacle voalohany sy faharoa. Dia mivoaka, mivoaka ny aéroport. Mivoaka ny aéroport aho, dia tonga dia hitan'ny zalahy zany hoe ity Koto ity, Koto lahy maitso aminy ity ozy ny taxi sy ny rehetra rehetra. Ah, dia mety misy olona tsy mirevy anah na taxi, ah, de chauffeur taxi ah. Dia ohatra za zany ataontsika hoe ho any Mandroseza, dia hoentin-dralahy any Ambohitrarahaba. Atsipin-dralahy any Ambohitrarahaba any, mety vonoin-dralahy any, tsy hay endahan-dralahy fa bandy avy any an-dafy misy héros ah. Ah, obstacle fahatelo zay. Ah, adinoko, dia mivoaka douane, mety tsy hita ny entana, mety very ny entana. Iny entana iny zany mety mandeha direct ary hoe jereo ny ery sao dia nanongam-panjakana zao zao zao, dia mety tsy hita koa ny entana fa obstacle fahefatra zay. Ah, dia tonga amin'ny obstacle itovizantsika. Hoe sakafo am restaurant sao de alteré le sakafo de maty na ao an-trano sakafo vidiana ery an-tsena sao de misy poizina na tonga avy any an-dafy Koto de ah tena tongava aty aminay invité-nay Koto elaela tsy hita efa firy taona zay a invité-ny olona invité-ny olona de mety poizin'olona koa iny mety tovizana ihany iny iny obstacle raha iny. Mety itovizana ihany iny. De avy eo obstacle firy zany, efa obstacle dimy zany no tsy maintsy andalovako a, raha tafavoaka velona am'zany a, raha tsy maty fo maraina am'zany a, de avy eo am'zay a mety itovizana am rehetrarehetra any, mandehandeha voaka any an-tokotany any Tanamakoa na any Analakely mety voatsatoka antsy, voatsatoka antsy mpanendaka. De ao an-trano mety tafihan'ny olona satria hoe misy bandy avy any an-dafy eo, mety misy héros, misy ny toa toa hoe lililili iny vao tonga iny de tafihan'ny jiolahy ao an-trano. Obstacle fahafito zay. De avy eo handeha ho any amin'ny province, ho any Toamasina na any Mahajanga de mety attaquer-n'ny dahalo koa ny fiara hoentina na attaquer-n'ny dahalo koa ny taxi-brousse andehanana, tsy hay intsony. Iny indray itovizana amin'ny rehetrarehetra iny. De Tonga any amin'ny karaoke na any amin'ny boite dia mbola misy obstacle hafa. Hita ny bandy hoe ity ilay bandy mpanambanimbany gasy iny, iny bandy mpanambanimbany gasy, miseho milay tena iny mpanambany gasy. Dia mety petahan'ny bandy any amin'ny boite, petahan'ny bandy any amin'ny boite, petahan'ny bandy any amin'ny karaoke any. Obstacle valo zay. Dia mety mandeha any amin'ny fiaraha-monina eny amin'ny an'aina. Dia misy fanatika mpivavaka kristiana, hoy ity le. Ina heverin-dralahy, za mantsy heverin-dralahy fa hoe lazain-dralahy fa hoe tena incarnation satana io, devoly, tena antichrist, efa voasoratra anaty baiboly mihitsy hoe ity Koto ity a, io mihitsy le lazain'ny baiboly a, io le tsy maintsy hivoaka ny antichrist satria efa akaiky ny farany, de misy ohatran'ny Koto zao antichrist, devoly a, iraky ny satana, de mety tena tonga de samborin-dralahy a, de ataon-dralahy inona moa zany, fatoran-dralahy de ataon-dralahy inona moa filazan'le le manala devoly ty, mety alain-dralahy devoly, mety fatoran-dralahy amin'ny chaîne sy tsy aiza anaovana zany, na misy fanatika mety tonga de mamono mihitsy, ty rangahy tena maniratsira an'i Jesosinay, ty le ban'ny mpanenjika mpivavaka, ty le ban'ny satana ampiasain'ny devoly. Obstacle facile zay. De inona le obstacle farany? Ah, mety fitahan'ny sipa hoe ah, ty bandy andafy ty de manao bevoka amin'ny alehany any izy de hoe ilany fatorany tsoy to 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 ah. Ka rehefa dinihina misy obstacle eo amin'ny 10 eo mety azo andalovako raha Madagasikara, ary l'obstacle mety hahafaty anah daholo izy rehetrarehetra, mety hahafaty anah daholo izy rehetrarehetra. Ka raha tafavoaka velona amin'izany aho tena grave ihany e, fa tena tsy tafavoaka velona e, tsy tafavoaka velona, aleoko manao vakansy any Californie le aza, na manao vakansy any tsy haiko any Irlande, na mandeha Club Med aho zany, de Club Med tsotsotra ary amin'ny ranomasina manao fety YMCA, ah na vie sous le soleil du Brésil entre l'Allemagne. Ireny le manao inona moa zany le fandihizana miaraka ireny any amin'ny croisière na Club Med na tsy haiko inona tena revy, ohatra hoe mankany Lettonie aho, any Lettonie any amin'ny boite, any amin'ny restaurant any misy sipa manja be top model daholo any Lettonie, any amin'ny Europe de l'Est any. De tena hoe za zany raha tonga any zany za rery zany de tena hoe ty zany le bandy avy any Suisse zany ty de tena hoe ah mila namana escortena sy tout et tout a, mety ilay ny reviko mety ilay ny reviko a, mety milay kokoa ny reviko na mankany Californie any amin'ny Golden Gate, any amin'ny mety andeha any Las Vegas, andeha ho any Irlande, inona moa zany, mety andeha ho any Norvège hijery aurore boréale. Na andeha hirevy any Lettonie, any Croatie, toy izay handalo obstacle 10, 10 izay mety hahafaty anah ny iray amin'ireo. Hitanareo amin'izany ilay izy e? Misy olo rasy navandy tamy vadiko Fa zaho aty manao fomba rasy eh ah. Nanoratsy taminay fa samy vita samy tsara eh sy fanabataba. Misy olo rasy navandy tamy vadiko yeah fa zaho aty manao fomba rasy eh ah. Nanoratsy taminay izy fa samy vita samy tsara eh sy fanabataba. Nagnazava zaho ya tsy nekeny zaho nitelefony ya. Tsy vinaliny nanazava taminazy eh, tsy naniko zaho chérie, misy olo mavande ia, dignaso za fa hoa nanazava zaho ia, tsy nekeny zaho nitelefony ia. Sy vinaliny nanazava taminazy eh, sy naniko zaho chérie misy olo mavande ia dignaso za fa hoa sasaka ligny neviako tsy nandalo taminay agny raha fa fidrana manta. Namantana ihany Sasaka aligny ny havako Tsy nandalo taminay ihany Fa fidrana manta Namanta amin'ny azy. Nanomboko omaly ny aho nahare feon-lomano. Misy ny mihira, misy mitomany, misy koa mitabataba. Sanganea Tomesa, misy olo raiky nandalo. Taitra izy. Valina ho saiko ny maty, ny maty mamono tena. Valina ho saiko ny maty, ny maty mamono tena. Nanazava zaho ia Tsy nekene zaho nitelefony ia Tsy vinaline Nanazava taminaze ia Tsy naniko zaho chérie Misy olo mavande ia. Digna Josafa hoa nagnazava zao ia Tsy nekene zaho nitelefone ia Tsy vinaline nagnazava taminaze ia Tsy naniko za chérie misy olo mavande ia Digna Josafa hoa.